Ny tahotry ny fanalana azy eo amin'ny toerana maha-ministry ny fananjariana ny tany no antony tsy nandraisany ny ministra Ramaolomasy Pierre Olodera andraikitra sy fepetra ary hafanohanana ny fanitofan-tantsy ara-dalàna mirongatra amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana nentiny tamin'ny mpanao gazety ny Chakul TV androany. Fantanina mipetraka araka izany ny hoe izany ao ambadika ny fanitofan-tany mandeha amin'izao ka tsy mampietsika ny ministra. Mbola misy olona ambonin'ny fanjakana ve izany eto amin'ny firenena? Gaga izay hoe maninona no nirongatra be izy tao anatin'ny roa volana teo eo izay dia fantatray ny antony. Fa izay antony izay efa miresahako amin'ny ministra vaovao moa izy io hoe izao no sosokevitra mombana izy io satria be loatra ny olona isan-karazany izay mieritreritra ny tenany fa afaka manao nytiany atao eto amin'ity firenena ity satria izy mifankalala amin'ny anina namany izao any amin'ny faratampony sy ny sisa sy ny sisa dia tsy azo ny fehezina. Le lazaiko misy ane be dia be ny olona nahazo autorisation vitan'ny apipa etude teknika dia ara-dalàna fa izao hoe nanapa-kevitra ny gouvernementa hoe atsahatra aloha na ireny azy ireny olona ireny be dia be hoe efa vita etude ny anaika tsy maninona dia manao forcine. Miampiny manao forcine fotsiny amin'izao satria misy manomay menasy ananako enregistrement feoan'olona hoe raha voatsekenao raha voatsekenareo dia hiteny any amin'ny anina izay fa dia tsy amelanay ianao raha tsy misaoty izany ny zavatra ny tranga. Manaprofy izany fa amin'ity fitondrana ity rehefa malala olona ambonika dia afaka manao izay tinika sy ataony ary manindry ministra. Ireo olona akaiky ny fitondrana ambonika sy manambola avokoa araka izany ireo manao fanitofan-tany ireo ka avy any ambonika no midina ny baiko. Olona akaiky ny fitondrana ity ministra vao niala ity. Izany no fa ahitana taratra fa fanjakana tsy mitombona sy tsy refesy mandity ary tsy manaja ny lalàna izao fitondrana izao. Ankilany, hotohizana ny ady amin'ny fanitofan-tantsy ara-dalàna, ady lehibe, ady isan'andro hoy ny ministra ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany vaovao. Ny ady amin'ny remblai illicite ary tamin'ny tenako mbola tao amin'ny tananan'Antananarivo dia isan'andro isan'andro izahay manenjika mpanao remblai illicite. Efa nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny ministera tsy maintsy itohy io izany fa dia ny tenako koa moa ny ato izao. Fanenjehana isan'andro ary aleoko mampilaza an'ireo mbola niniany manao an'io fa hoenjehanay hoenjehan'ny ministera hoenjehako. Ny remblai tsy hoe tsisy ilanana azy mety possible izany fa mila fepetra teknika tsy maintsy arahana. Le tsy manaja lalàna tsy manaja fepetra ary indrindra manao remblai amina toerana izay tsy tokony hanaovana anazy izay no mahatonga isataona isataona izao tondradrano izao. Hita fa nisy ny asa nataon'ny ministera nandritra an'izay taona vitsivitsy izay. Andrasana araka izany ny fanokafana fanadihadiana manoloana ireo fanitofan-tantsy ara-dalàna izay mandeha amin'izao fotoana izao. Iza marina no fa ambadika izany ary iza no mandray ny vola tsy tokony tsiforoana amin'izany. Jaivana, Totosa Androany ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany teo aloha sy ny vaovao.